Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Emeraude. Tantara nosoratan'i Natiora PFT. Mpilalao ny tantara, Faly. Christophe Rabearimanana. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Niravo Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Vax Ranoarivony. Emeraude. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahadimy. Ary avy taiza le tifi-davitra nahatonga ny fipoahana teo e? Hum? Ka izay efa nipoaka io ary vao nikoropaka hijery tsika ko! Ny azo antoka aloha izany dia efa feno miaramila sy polisy manodidina antsika any raha tsy matin'ny fipoahana teo daholo. Oay le ty e! Iany ety! Ino? Tena voatobako ny bala ny kibon'i Lily marina! Jereo koa ry zalahy miaraka aminy fa. Tena lavo doly. Samia mitapify malaky eo ambadik'ireto vodihazo be ireto aloha fa avy any aloha avy any anie izany tifitra izany ry reto e! Iny misy mijaikojaiko manantona anay. Midraso. Tranoko ny Nelisa any trano mitady ho fetsy ireto e! Ao tsara izany. Samy tsy nisy afa-mihetsika intsony fa voan'ny torak'antsoko sy ny tifitra nataon'i Aldo izy telo mitsam. Aldo! Kay! Maty aranjiko marina! Loza fa hay tena efa rakotra polisy sy miaramila manodidina antsika. Jereo fa tapitra ripaky ry maty ny soldat antsika. Tena fezo haingana aloha rangahy ity ratsako ity fa tena tsy afaka mijanona ela eto tsika. Ao haingana ary e! Kay aa moramora ihany ry Tinah na izany ary ay. Miato kely letsy fa boto aa ao zay. Ary mandria haingana aloha ao ambadik'io vato io fa reto efa misy efa manantona ny hanao sambo-belona antsika an. Manaova rolady malaky ary dao haingana ianao. Ay marary hoa. Ary tsy mponiko reto fa ny akamako no tsy aiza miaina. Tsisy nanam-po manko teny isany hoe mbola hanoitra a! Tena ndray tsy resy tsy miady izany e! Ary andao malaky sakambino ihany ary ry Dô a! Apetraka amin'ny toerana sécurisé tsara aloha ianao. Ao, ao ny tazoma misoroko haingana, haingana! Tena manaintaina be ry Tiana a! Tena veloma eto aho rangahy fa mandehana ndana vonjeo ny ainao a! Aa letsy ry Aldo a! Misy onerahana nanomboka izy ity ka tsy maintsy erahana mamarana. Tsy azoko atao ny mamela an'lah re reto fa mila mijery place tsara tsika aloha. Ao moa lesy mba miezaha mafy a! Tena badinina ny lohako ry Tiana a! Mandehana rangahy tohizo ny adinao fa efa azo antoka ny toerana eto a! Ry Aldo a! Aza be tarazoka be ohatran'io moa elah fa ndao e! Ah! Aleo ezahana bataina hitsangana mihitsy ity fa mandeha fotoana ka! Ao! Ao! Ah! Zay! Herezo kely letsy fa boto ny nahalalako an'lah hatramin'izay Aldo a! Hein! Boto anefa dia mbola mieritreritra ny ho tonga aiza sy hahavita inona? Oay! Tena loza fa le kaomiseran-doza sy le sekretera fopline reto miaraka amin'ny polisy telo sy miaramila efatra reto. Zanahary ao ambony ao! Aiza intsony ny fika amin'izao? Ha! Ela nitorotoroahany nareo ka nahavoa maso nangatra amin'izay a! Kaomisera tsy vanona, biby, devoly velona tsisy ilana azy! Mbola tsy ampy hoe fetsy sy marani-tsaina. Le emeraude 50 kilao fotsiny apoitra eto dia hitsahatra ny fampijalianay an'io namanao efa zara fa misy aina io. Fa raha mbola miziriziry kosa dia ataovy bye bye izy e! Sady efa tsy mahare izay ambonin'ny tany intsony ny adala izany f'efa manomboka manidina eny amin'ny habakabaka angamba. Tsy taovako sady tsy vorivoriko io ka tsy rarako izay hanaovanareo azy e! Fa ny aza atao afaka eto kosa anefa an! Ah! Dia eritreritra ny haninona anefa an? Ah! Tsipaky ny miala aina sisa izany e! Daroy ny vody basy indray aloha ry zalahy ny lohan'io namana efa rakotry ny rà io a! Ndry Kaiko, tena tsy maha te hijery intsony fa rotika tanteraka i Aldo. Tena biby ry tsy vanona ireto ka, marina e. Allô, Commissaire Steve mandray anao. Tonga dia atsaharo haingana ny fidarohanareo an'io bandy io dia andraso raha tena vao voarianareo mianakavy e. Hum, Inspecteur Johnny, voaporofo izany fa tena naman'ireto tambazotra ireto elah fa mody gisa fotsiny a! Hum. Mpamadika tanindrazana. Raha ze filazan'lah azy rangah tsy raharahako a! Arao fotsiny ny teniko dia ampy zay. Dia haninona anefa elah? Iza moa elah no asa hibaiko ahy? Elah izay mbola olom-peheziko an! Eny ary e! Koa satria elah mafy loha dia alaivo sary an-tsaina ry ty ny fijalian'ny renin'i Lala sakitoza tsy masaka araky ny kôzin'ny tanora a! Henon'lah zany e! Maman? Tena maman ve zao e? Aleo alako tsara mihitsy aloha ny tampom-bavany dia amin'izay ny tsara rakoms. Io ny zanakao ranamana e! Vonjeo aho Steve a! Maty ny reto aty a! Maman! Ka ahoana? Mino amin'izay ialahy izao an? Mino ialahy fa eto am-pelatananay ny ain'ny renin'lah an? Mampitandrina kely an'lisa anie aho izay tsy hikitikitika an-dreniko a! Ho potipotehako ohatran'ny sira ireto akaman'lisany efa azonay sambo-belona ireto a! Tianà ve? Inona ny irarahiko an'izany na ataon'ilay sanao ohatran'ny lafarinina aza? Tsisy rarahiko an'izany ity e! Inona ko ireo an? Jeraintsika marary raha izany e! Na izahay hamoy namana, na ianao mamoy ny reny niteraka anao e! Oka lesy Rajonia a! Ahoana e? Oka letsy e! Ao fa tsy hampijaly an'ity bandy ity intsony izay fa avotsory ny reniko, miangavy Allah a! Bravo! Tazako tsara anie nareo ireo ambany ireo e! Andraso fa entiko midina eny zao dia ny zao ty renin'lah ty. Aza manahy ianao e! Jery zay dia tonga eo. Viva 98.8. Johnny, tsy vanona. Maman, tsy maninona ve ianao? Eh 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 eh! Ho aiza hono zato izy? Tsy hitan'ny mason'lah tsara angaha ty basy tondroko ny lohan-drenin'lah ty? Ah! Soa fa tonga ara-potoana Inspecteur Johnny fa tena saika loza nahazo teto marina. Andray! Eliana! Fa ahoana akia? Asaivo manipy ny basiny daholo aloha ireo fatina tafika miaraka amin'ny lisany ireo. Haingana! Haingana hoa! Tsy misomonga a! Mba tsipazo ny basinareo ry zalahy a! Haingankaingana nareo! Raha torak'izany koa ny an'lah sy io ramatoa mivitirika be io. Soa ihany fa nanisika basy am-balahana aho sady tsara afina tsara. Raha tsy izany dia volosan'ireto eto fotsiny. Ty ety an-tanàna ity izany aloha mody atsipy etsy dia ho hita eo ny tohiny. Vita izay fa Avotsory amin'izay ny reniko e! Ary andraso. Mandehana vao nitady mamatotra an'i Tiana ry zalahy. Haingana lisany. Merci beaucoup inspecteur a. Anarana efa tsy mendrika isaloran'lah intsony izany inspecteur izany e! Avotsory ny reniko fa efa narahanay daholo ny teninareo izay. Bandy tsy vanona. Mandrasa kely aloha e! Fa torony anao ty tambatrano daholo zalah reo fito mitsam reo a! Sao manko ka mbola mieritreritra ny hanohitra tamiko eo reo. Andiaka ihany e! Zay e! Merci an'lisany lesy rakamako ô! Ary iny amizay ny renilahy fa tsisy ilako azy tsony e! Maman, maman ndray ty enao sisa, mifona maman. Dia ahoana izany inspecteur? Dia ahoana amin'ny ahoana fa mba anjarako indray izao ny lalao e! Inspecteur tandremo! Aza mieritreritra ny handray an'ny iray amin'ireo basy ireo akory fa apoakako avy hatrany amin'ity ny lohan'ity a! Loza marina fa tena tratry ny tamiko Johnny. Mbola nisy an'iny poulet iny tany am-balahany tany. Mihevitra mantsy izao ialahy fa ialahy irery no fetsy a! Tonga dia apoain'ny atidohan-dry Madame Rolina fa tsy rariny ny nakany an-dreniko teo a! Humm, ho avy amin'izany tokoa isika saingy andraso. Mitenena eto anoloan'ity enregistrement ity ianao manao fanekena fa ianao sy ireo namanao no namoaka ny emeraude 50 kilao tao amin'ny fitoerany. Dia natao aiza tokoa moa izany izao ireo vato sarobidy be ireo e? An? Fa tokony aty amiko moa izany fanontaniana izany no hipetraka an? Tena tsy sangy reto marina. Za nefa tsisy azoko atao fa vao mihetsika haka basy eto dia tsy hahamenatra an'ity ramatoa ity ny hitifitra ny lohan'ny inspecteur. Ho hita eo foana izany fa alefaso ilay fanekenao fa enao no nangalatra ny vato mba entina eo anivon'ny minisitera mpiahy ny harena an-kibon'ny tany e! Ah, tsy mahavita an'izany aho ramatoa ity fa ataovy izay ataonao e! Inspecteur Johnny a! Tsy aleo ve. Maty ho an'ny taniko aho rehefa tifirina ry Tinah a! Ataony fa matahotra an'izany angaha hono? Ary andraso, aleo atao eto amin'ny firifako ity basy ity. Amin'izay azoko antoka fa tsy maintsy hahafaty ahy tsara. Somary mafimafy loha ihany aho mantsy ka sao tsy ho laitran'ny balanareo. Hum! Tena manao izay haharomotra mihitsy ity izany a! Ka izany ary tatazo e! Oay! Odry! Fa toa tsy mipoaka? Sa misy olana ara-teknika amin'ny basinao? Omeo aty amboariko raha izany, avy eo ianao afaka mitifitra tsara. Madame Rolina, fa ahoana e? Tena tsy haiko fa na za koa aza gaga a! Basy mbola tsy nampiasaiko akory ity nefa tsisy bala. Tianao ho fantatra? Zay anie hoa no nanao ny préparation ny fitaovana rehetra tao anatin'ny fitoerany talohan'ny niainganareo e! Efa fantatro fa tsy maintsy hihetsika nareo satria tsy tianareo hahalala ny marina dia atao izay fomba hanakonana an'izany. Ny ankabeazan'ireo basy nentinareo ireo dia tsy hisy bala avokoa. Dia mbola tsy hanaboraka ny marina ihany ve nareo fa mbola miziriziry ihany? Izay nasianareo vato sarobidy izao no tianay fantarina e! Tsarovy fa na ho fatinareo aty aza izay dia maika ho rombotra aminareo ny mpitandro ny filaminana namana ka handravarava anareo sy ity tambajotranareo ity a! Aleo aloha hazavaina tsara an! Mpitandro ny filaminana mpiray tsikombakomba aminareo matoa mahasahy mandrava ny tambazotranay. Aleo koa dia tsorina fa efa eto am-pelatananay tokoa ny emeraude 50 kilao ary efa tsara toerana izy amin'izao fotoana iresahantsika izao. An! Ahoana tsara? I Eliana? Maman, fa ahoana izany? Oadray, fa atao torana avy hatrany ity ramama be tsy mionona amin'ny harena ananana fa mambotry firenena. Mampalahelo anakahy. Maman, maman hoa! Raha tsy efa maty zaiko. Mafy anie izany diso fanantenana izany e! Nanantena ny ho milliardaire tampoka kanjo Kendany nasesiky ny tanany. Tsy vany lisany ry Johnny a! Ho vidiany lisany lafo zao! Efa mahazatra lesy ny ozon'ny lahy, tsy mandaitra aminay tsony! Kaomisera mampimetsy. Zao aty mbola vanona tsara. Aa! Ok zay le vava be fa ndao andeha hamonjy ny birao anareo dia any tsika manohy ny resaka tsara e! Ze ray voafaritra amin'ity raharaha Emeraude ty na za na nareo! Afatorany daholo nareo ry zalahy dia ndao hamonjy ny fiara a! Viva Radio nanolotra ho anao teo. Emeraude. Tantara nosoratan'i Natiora PFT. Novelomin'i Faly. Christophe Rabearimanana. Pety Raobelina. Niaraka tamin'i. Niravo sy Tofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika. Vax Ranoarivony. Emeraude. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.